IKEA. Fandarana eto amin'ny soradio iresahana toe-karena sosialy politika isaky ny alakamisy amin'ny valolahany. Famerenana ny alahady amin'ny 5:00 IKEA. Iarahanao amin'ny andrenjato. miarabantsika indray tompoko rasy tompoko vavy a tonga soa atao anatin'ity fandarana IKEA ity. Toy ny mahazatra ny minisitra Andrianjato no manoloana anay sy nay narakoto amin'ity ariva ity. Andriamato minisitra mitoy ny fampelezan-kevitra ataon'ireo kandida amin'izao fotoana izao. Fampelezan-kevitra io satria dia ohatra ny tahaka ny efa ao anatin'ny fampelezan-kevitra ny zava-misy amin'izao fotoana izao eran'ny Madagasikara ataon'ireo kandida. Efa fanontaniana matetika moa napetraka aminao hoe mba azo zavaina ve ny lalàna mahakasika ny atao hoe pré-campagne sy ny atao hoe fampelezan-kevitra satria dia tsy ahitana ny zavatra tokony ho izy intsony fa dia mifanjevo arabaky teny mihitsy ny zava-misy ary mitaza-potsiny na ny ao anivon'ny gouvernement na ny ao anivon'ny CENI sy ny mpikarakara ny fifidianana rehetra tsy misy bedy ganagana misasaloha isika mianakavy. Ya manatitra ny arahampy ny fiainan'ny firenena moa mivoatra ary zay fivoarana eo amin'ny fiainan'ny firenena zay no tsy maintsy hanekentsika rehetra fa ny fampelezan-kevitra zany zao dia mijanona eo amin'ny fahalanian'ilay mpitondra vaovao ary manomboka eo amin'ny fahatsapatenan'ny olona rehetra mihevitra fa manan-kevitra ahafahana mitondra ny fiainan'ny firenena mifanohitra amin'izay kandida lany. Zay zany no fepetra tsy maintsy iainan'ny firenena ary ny fiainan'ny firenena ara-politika tsy mandehandeha ho azy satria dia misy ny atao hoe jurisprudence zany hoe fepetra zary lasa lalàna rehefa tsy misy miteny rehetra ary eken'ny be sy ny maro fa azo atao izay zavatra izay dia iny no atao hoe jurisprudence ary dia manjary zary lasa lalàna amin'izay fotoana izay. Zany hoe rehefa isy fifidianana zany eto Madagasikara manomboka izao dia sarotra ho an'ny mpitondra fanjakana zay mahazo ny fahefana eo zany no isakatsakana ny olona amin'ny faneho-kevitra amin'ny propagande zany na ny fampelezan-kevitra mivantana mihitsy mba ahafahany mahazo tombondainy sao tratraorina satria ny fiheverana n'izao zava-misy sao mantsy dia matahotra ny tsy olany avokoa ny kandida 930 zay mifaninana ho filohan'ny repoblika ankehitriny ary samy manao tsy omby aloha mangalatra départ ary manomboka izao zany dia sarotra no milaza hoe mangalatra départ satria ny CENI zany dia vaky-bao, ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana dia vaky-bao, ny ministèran'ny ady-tany dia vaky-bao, ny gouvernement iray manontolo dia vaky-bao, ny président république am-perinasa moa dia miaraka misary adala amin'ny olona rehetra eo amin'izany fanaovana pré-campagne izany zay tsy misy lalàna. Marina fa ny pré-campagne zany dia tafiditra ao anatin'ilay lalàna na fepetra tsy voatonona na hoe règle non écrit tsy misy milazan'izany araka ny filazany rehetra nefa dia ilay fahambonina eo amin'ny fomba fanaovana politika na ilay etika politika na ny déontologie zany no mifehy azy dia izay no ny fomba ny ainana teto Madagasikara ny atao hoe pré-campagne hatramin'izay ka hatramin'izao dia samy manao zany tsika rehetra samy manao ny olona miara-miombonantoko anatin'ny fanjakana dia noho izany dia azo atao zany zany hoe rehefa misy olona zany mihevitra ny anao fampelezan-kevitra mikasika ny fifidianana ho solombavambahoaka dia efa azo atao zany amin'izao tsika miteny zao raha ohatra ka sanatry anova lalam-panorenana zay filoham-pirenena lany eo dia azon'ny olona atao ny sady manao ny fampelezan-kevitra amin'izay fantany fa
mampetipetiny vatany na solomavambaoka satria amin'ny heritona oatra zao efa lany ihany keo ny mandany numera de efa miomana sady izy am'zany firotsahana ho candidat amin'ny ben'ny tanàna zany dia efa mihevitra ihany koa satria amin'ny roa taona ho avy de efa tapitra ny mandan'ireo sénateur de efa afaka samy manao zany ny rehetra de miverina ohatran'ireny any États-Unis reny zany ny any États-Unis vao lany lay président anankiray de efa manomboka ny fampelezan-kevitra ho an'ny antoko-panohitra ny antoko-panohitra moa zany raha ohatra ka républicaine ny lany eo de efa misy ny démocrate efa miomakomana am'izany fampelezan-kevitra zany ary ilay président am-perinasa any États-Unis dia misy ny atao hoe fitsapana ny any afovoan'ny mandat na ny test mi-mandat dia misy ampahana sénateur zay tsy maintsy vidina any amin'ny afovoan'ny mandat zany ho an'ny filoha américaine mba ahafahana mijery hoe manana maronisa ve izy ao anatin'ny congrès sa tsy manana maronisa dia everina eto Madagasikara fa efa azo atao zany raha tsy hoe alaim-panahy ny terem-panahy moa zany ny marimarina kokoa ny ankolafikery politika rehetra dia mametra mazava ny sata mifehan'ny asa fanaovana politika sata mifehan'ny mpanao politika sata mife ny famatsim-bola ny antoko politika eto Madagasikara zavatra ilaina de ilaina zany ary everiko fa fotoanan'izao ahafahana mihevitra an'izany raharaha rehetra zany Andriamato ministra ny mahakasika an'ilay lalàna ny tiana mba hofantarin'ny rehetra zany hoe eo ny fampiasam-bola to mitazapotsy ny samifim sy ny bianco ny irain'ny mpanao politika teto atr'izany hoe tokony hitovylenta ny mpifaninana eto Madagasikara na amin'ny fitaovana na amin'ny ara-bola indrindraindrindra ny tiananao hoe famatsim-bola ny atoka manjavozavo amin'ny ireo vahoaka hoe inona tokoa tsy azo hitsapahany samifimina sy ny bianco hoe ny loharam-bola ho an'ireo mpifaninana satria raha mijeritsika ankehitriny zao de totaky ny efa manao fampelezan-kevitra mivantana midio fotsiny tsy atao ngamba Andriamato ministra zava-misy aiza ho aiza mba hevitra hoe manoloana ny vola hoentin'ny atoko zay iarany hoe misy lalàna ve zay sa tsisy lalàna zay sa samy manao dabararaka zay tiany ataony satria misy tena mandany vola efa centaine de milliards sady hatramin'izao misy tena le 250 millions fotsiny nisy tao aminy de eo mihetsiketsika eo zay aiza hoe zay Andriamato ministra misy lalàna ve zay sa aiza hoe tsy misy zay lalàna zay ary ny mahavarina amin'ity raharaha ty dia ny FMI indray zao no maneho ny hevitra rehefa miteny isika eto dia ohatrany hoe ny FMI mamaly atsika am'izay fandehan'ny raharaha maro samihafa izay satria tamin'ity herinandro ity indray dia namaly ny solotena maharitry ny FMI eto Madagasikara zay efa tapitra mandamo izy fa efa ngamba manao passation de service isa no ifanaovany amin'ilay mpisolotoeranazy dia milaza zany Andriamatoa Patrick Imam fa tsy ahakasika amin'ny Madagasikara mihitsy ny fitobahan'ny vola lay syndrome hollandais moa no filazany azy ary isika teto de efa nilaza ombenombeny tao anatin'ny 2 volana farany zao hoe ireto vola be zay mitobaka eto Madagasikara ireto dia ahafefika ny Madagasikara rehefa lany ny président vaovao satria dia misy vola be tsy misy contre valeur économique zay mitobaka eto Madagasikara am'izao fotoana zao de milaza moa zany ny solotena maharitry ny FMI hoe lay syndrome hollandais dia tsy misy fiatraikany eto Madagasikara fa maîtrisable zany hoe azo fehezina ny fahatongavan'ireo vola be eto Madagasikara ireo de manamafy zany moa ny banque centrale amintsika miteny zao hoe misy vola hatrany amin'ny 1 milliard $2 no tahiry devise ao amin'ny banque centrale de Madagascar am'izao fotoana zao zany rehetra zany dia karazany ohatran'ny hoe misy firaisana tsotrombakomba ihany eo amin'ny lafin'ny politika eto Madagasikara ohatran'ny hoe manohana candidat zany ny FMI raha ny fahitana azy no jerena efa ndraisantsika teto zany ary ny mahavarina dia ohatran'ny hoe mihaino antsika zany ny FMI sy ny banque mondiale ary rehefa voatonona ny FMI dia ohatran'ny mamaly izy
ary rehefa mamaly izy a de mampimebe ny fomba famaliny fa ohatry ny hoe manohana kandida anankiray mivantana ny FMI am'izay lafin'izay ary tsy miditra am'izany tsika fa ny atsika ny tombontsoam-pirenena no resahana ary zay no lelalelantsika eto foana ny amin'ny hoe tsika dia mandala ny fiandrianan'ny firenena ny fiandrianan'ny firenena ihany ny atsika no tena zava-dehibe ao anatin'ny famakafakana politika zay ataontsika eto rehefa voatandro ny fiandrianan'ny firenena dia mazava ny raharaha sy ny resaka ifanaovana eto Madagasikara ny raharaha sy ny resaka eto Madagasikara nge de tsotra misy mpanao politika maro te hitondra ny Madagasikara 9 izy am'izao fotoana zao a dia reo 9 te hitondra ny Madagasikara ireo a dia mihevitra fa azo atao ny mampandrosa ny Madagasikara fa ny mampandrosa ny Madagasikara tahaka ny ahoana zay fampandrosona ny Madagasikara zay no fakafakatsika matetika eto hoe makany amin'ilay fanomezana vahana ny olom-pirenena eto Madagasikara ve zany manome vahana ny tombontsoan'ny vahoaka malagasy ve zany manome vahana ny toekarena eto Madagasikara ve zany ny sosialy sy ny etsetretsetra dia ambaratsika fa tsy manome vahana zany satria tsy misy resaka mazava ifanaovana fa resaka tsy mifanoka tsy mifandray tendro ny resaka ifanaovana eto Madagasikara rehefa amina vanim-potoana tokony ahafahana manindrinindry any Madagasikara dia ambaran'ny olona fa tsy tafavoaka mihitsy i Madagasikara ohatra nambarantsika teto tamin'ny farany teo tamin'ny alohan'ny farany amin'ny hoe tena nahoaiza Madagasikara de tsy tafavoaka eo amin'ny lafin'ny fambolena de nitondra fanazavantsika hoe inona moa zany hevitra ny Banque mondiale milaza ny toe-javatra ohatr' zany nefa ny Banque mondiale tamin'ny alalan'ny financement multi-bailleur dia nilaza fa ho atao sopotry ny ranomasimbe indianina i Madagasikara ary zay mahasopotry ny ranomasimbe indianina ny Madagasikara zay a de nanokanana vola 600 millions d'euros ho an'ny Madagasikara aiza ry io vola io amintsika amin'ny teny zao satria ny fanjakana tsy milaza fa efa azo io vola io ny mpamatsy vola tsy miteny hoe mandeha ve zay projet zay ambareto fa ny programma ihany fa ny tena mahaprograma de le budgetisation efa azo ve io vola io satria pokaty ihany ny resaka raha ohatra tsy azo zany vola zany dia tamin'ny tenanay tao anatin'ny gouvernement disan-kerinandro dia manao litanie ao amin'ny radio nationale sy ny télévision nationale hoe misy vola 600 millions d'euros efa ny fanekeny bailleur multibranche fa omenan'ny Madagasikara ary izao ny fomba natanterahana azy ny séminaire mihitsy natao tao amin'ny ministère ndrarahambahiny notron'ny CNUSED tamin'izany fotoana zany ary dia efa hoe pitsopitso ny sisa no apetraka eo amin'ny fomba famahana izany olana rehetra zany fa dia izao zany ny zava-misy ny voatay de tsy voasoroka na le chenille légionnaire zany dia mamely mafy ny fambolena eto Madagasikara amintsika amin'ny teny zao lafo be ny fanafody hoentina miatrika izany ny tenako manokana ohatra dia namboly-katsaka teo amin'ny 20 hectares teo zay tratra sur 50 hectares 20 hectares tratra n'ilay chenille légionnaire ary ny fanafody hoentina miady amin'ilay 20 hectares tratra ny chenille légionnaire na ny voatay zany dia any amin'ny 15 millions de francs dia samy mieritreritsika hoe azo atao ve ny miatrika an'izany fambolena zany tsy misy fanohanana tsy misy matelas zany hoe kodory enjeran'ilay mpamboly ary ny mpamboly eto Madagasikara de tafiditra ao anatin'ilay 270 mahantra nizaniza mpamboly tratra ao anatin'izay satria tsy misy système de financement na soutien moral na soutien économique na financier zay atao ho an'ireo tantsaha eto Madagasikara am'izay lafin'izay dia mahantra avokoa zany ny tantsaha eto Madagasikara dia samy mamaly sika menakavo hoe tsy zany lay zava-misy eto Madagasikara noho izany lay fiandrianan'ny firenena zany ny tsy ao ahoana io fiandrianan'ny firenena io satria dia mirona ny mpitondra ary ireto olona mieritreritra ny hitondra fanjakana am'izao tsika amin'ny teny zao dia mbola izay mironahany zay ihany koa satria na metehatra amin'ny any velany
na metehatra amina famatsim-bola tsy de tena mazava loatra nefa rehefa hitondra fanjakana ianao a de misy safidy tsy maintsy atao na ianao miaraka amin'ny bailleur classique na ianao miaraka amina système de déréglementation zany hoe farafaratsiny zany a tahaka n'ireny financement parallèle reny de ny financement parallèle nefa tsy afaka mivady amina financement classique de eo io mahafaty an'ny Madagasikara io tsy tafavoaka mihitsy Madagasikara satria tsy misy mafy be ohatra ny Venezuela mamokatra soltany a fa ny soltany tsy misy dikany mihitsy manoloana ny ankivy ataony ny mpamatsy vola iraisam-pirenena satria sady mamely azy ny bailleur classique mamely azy ny any amin'ny système de déréglementation dia tsy tafavoaka mihitsy Venezuela vola rayarona no entina mividy mofo topaina any Venezuela amintsika miteny zao nefa dia tompon-daka eran-tany eo amin'ny famokarana soltany izany Venezuela izany ny dikan'izay tsy maintsy fantatry ny mpitondra indrindra ny mpitondra faratapony ny amin'ny hoe inona ny lanjany ny atao hoe souveraineté iresaka tahaka ny ahoana ianao raha miresaka amin'ny États-Unis iresaka tahaka ny ahoana ianao raha iresaka momba ny la France iresaka tahaka ny ahoana ianao raha iresaka amin'ny zareo Union Européenne de zay ny tsy maintsy aravina fa raha ohatra ka tsy mahavita an'izany tsika ary tsy mahavita an'izay fomba fiatrehana ao anatin'ny firaisan-kina satria mahafaty an'ny Nicolas Maduro inge de lay tsy fisian'ny firaisan-kina zany hoe tsy hainy ny manentana ny vahoaka ao aminy mba hitovy volo manoloana ny ady atao ara-toekarena any an-toerana ary teto amintsika efa tratran'izany ny professeur Zafy Albert hoe tsy nety ny ray volo mihitsy ny mpisehatra rehetra teto Madagasikara mpisehatra politika de nisy nanao tsy omby aloha nakany amin'ny bailleur de fonds nitarika mihitsy ny FFKM tamin'izany fotoana zany hoe zay mandany reo fepetra hifanarahana amin'ny Banque mondiale sy ny FMI dia fahavalo-pirenena dia noho izany resy ny tarika zay nomba nandriamatoa professeur Zafy Albert tamin'izany ny financement parallèle zany dia niotsaka teo tsika nefa ny fiainana tany anivon'ny tontolo ambanivohitra tamin'izany fotoana zany a dia ny rahantsika nahafantatra fa ny katsaka tamin'izany fotoana zany mivarotra katsaka 10 kilao ianao vao mahazo siramamy 1 kilao fa rehefa nanapa-kevitra ny professeur Zafy Albert fa tsy nafatra vary intsony fa ampy atao ampy mivary vokatra eto Madagasikara de sady miakatra ny vidin'ny katsaka miakatra ny vidin'ny tsaramaso miakatra ny vidin'ny vary ary rehefa mivarotra vary 2 taonina ianao a de mahazo omby-tsarety no mahazo sarety dia zay ilay équation na ilay kajikajy zay ahafahana mametraka hoe nisolotra ve mifari-piainan'ny vahoaka nefa na nisolotra raha mifari-piainan'ny vahoaka tsy nisy ny aro ilay tombontsoa azon'ny vahoaka fa ilay tombontsoa azon'ny tompo mena kely no mpanao be ambosika dia nisy nanonona mihitsy raha tamin'izany fotoana zany hoe Zafy Albert c'est un con CON de zay ny zava-nisy teto Madagasikara anjarantsika no mandinika hoe ny olona rehetra mitady an'izany fiandranan'ny firenena zany a dia CON eto Madagasikara ary mba ho porifotsika zany amin'ity ndray maky ity a fa ny olona mitady ny fiandrianan'ny firenena tsy CON fa tena afaka manao ny tokony atao eto Madagasikara satria ny bembasy zay no atao hoe démocratie raha tsy manana ny maro anisy ianao aza miresaresaka politika ary zay fananana maro anisy izay a no vy miaina entina mampanjary ny atao hoe politika mifanahaka misy atao ho an'ny maro anisa eto Madagasikara andriamato-ministra napetraka sy nisy adihevitra teto amintsika ny lalam-pifidianana niteraka andreny korotany reny moa ny fandanin'ny solombamoaka lay lalam-pifidianana fa ny fitsarana avy momba lalam-pandrena koa maimaika be zay namoaka ny anarany ireo
isy nampitelopolo mianatamianaka ary maika be koa ny senia namoaka n'le larana numéro tsirairay ho andreo fa nisy candidat niteraka resabe koa teto amin'ny firenena hoe voasakana noho ny etra nefa voasakana lalam-pifidianana tsisy zany de eo ndray ny etra zay tsy maintsy tokony alohan'ny pisehatra ao anatin'ity fananan'ity fijerinao manokana am'izay to maika be nanaovan'ny ACC maika be ny tena ny senia to tsy voajery tsara lay atotataratasy ny pilatsako vidina satria nisy niteraka resabe ao zay candidat zay hoe ananany fanjakana vola tsy nahalohetra misy lalàna ve zany ny filatsahako vidina tsy maintsy mahalohetra ary totena hoe tsy maintsy mandray anjara ve zany na tsy nahalohetra raha manitikitika ny vahoaka zany eto Madagasikara hoe rehefa iza de mahazo misitraka rehefa iza de tsy mety satria tsy nataon'ny ACC zao de tsy nahaloa vola 250 millions de francs zao le folomena-datsy ny latsaky ireo fa tsy nahalohetra mpanjakana koa mba iza hoaiza tena mino ve tsika fa mariny zany andriamato ministra ya ny antotataratasy mikasika ny 211 bis moa zany dia ilaina eo amin'ny filatsahako fidina ary ny zavatra dinitsika eo amin'ny fomba fanaovana politika dia misy angeny atao hoe accord politika ono zay mandrafitra n'izao fanjakana mijoro izao ny accord politika zany a dia fantatritsika fa nambaran'ny président de république fonizy nanonona ampombo ofisialy manetriketrika ny anaran'Andriamatoa Saint Christian ho tendrena ho premier ministre ary izay accord politique zay a dia takitsika foana atram'izay ka atram'izao ny amin'ny hoe aizy io accord politique io ary tao anatin'izany accord politique zany angamba no mametraka hoe vahana ny AAA vahana ny MBS ary dia tsy ilaina takiny intsony ny bulletin numéro 2 ary tsy ilaina ihany koa ny 211 bis ho an'ny mpiara-miombonantoka ao anaty fanjakana angamba zany no mety mahatonga an'izay lafin'izay dia zay moa ny zava-misy eto amin'ny fiainan'ny firenena rehefa eketsika zany de zay zany ny marina rehefa tsy eketsika zay a de tsy marina zay isika resahako io zany de isika vahoaka maro anisa rehefa samy resaka tsika samy miteny fa tsy azo atao ny olona manana bulletin numéro 2 no mirotsaka ho président de république de tsy azo atao zany fa raha ny ACC zany a dia olona mpitondra ao anaty fanjakana izy olona telo amanefatra no mitondra ny fanjakana io amintsika miteny zao ary ny olona tsy azo sakanana am'izao fifidianana zao de ny olona mpitantana ao anatin'izany fanjakana zany ny olona mpanao tsiombe aloha manao pré-campagne efa campagne melohan'ny fotoana dia ny olona mpitantana ao anatin'izany fanjakana zany de nitsikany samy mieritreritsika rehetra am'izay lafin'izay hoe inona marina raha moa rovinitsika vao hieritreritra ny atsanginoary mba isika maro anisa marina no ametraka ny fepetra hoe izao ny fepetra takinay vahoaka maro anisa ary zao ny zavatra tsy maintsy tokony olanina ao anatin' zany lalàna fitantanana ny fiainan'ny firenena zany dia eo tsika zany no mahita an'izay lafin'izay fa misy fepetra hafa aza voalaza ny lalàna fa tsy misy manatanteraka amintsika miteny zao raha ohatra zany ka jerentsika ny andininy fa enina amby efapolo ao anatin'ny lalam-panorenana de milaza tahaka an'izao hoe voarara ho an'ireo olo manakaja rehetra misahana ndraikitra mahaolom-bofidy na manatanteraka asa eo anivon'ny androm-panjakana ary milatsaka hofidiana amin'ny fifidianana ho filohan'ny repoblika ny mampiasa mba hanaovana fampelezakevitra ny fitaovana na tombotso izay ananany no ny asa taony ny fandikaniny zany izay voazahany fitsarana avo momba ny lalam-panorenana no fototra dia zary antony tsy ampanakery ny filatsahany hofidiana de nambaranao teo moa zany ny hoe tsy voazahany fitsarana avo momba lalam-panorenana tsara zany a ny antonantony rehetra tokony andavana ny filatsako hofidian'ny candidat iray satria akamehana maimaika be nefa moa za de nanampy hoe satria izy mpiara-mitantana ao anatin'ny fanjakana nahoana moa aiza ny fahefana nanan'io fitsarana avo momba ny lalam-panorenana io
afaka isakana olona mitondra ao anaty fanjakana tsy manana izy dikan'izay a dia ny fijoroana ao anaty fanjakana fotsiny miaraka amin'ilay accord politika zay tsy miseho a no manjary lasa zo fototra manindry an'ity lalam-panorenana ity de andray matoa Jean-Marc Sarakotomamonjy moa tiako resahana amin'ity lafiny ity zay efa mamoaka loha hevitra ny gazety indraindray hoe izy tsy voakasika ity lalàna ity tsy voakasiky ny fepetra rehetra voalaza ny lalàna izy momba ny tokony elana na tsy tokony elana mazava zany ny voalazanyity andininy fa enina amby efapolo ity any amin'ny alinea farany zay mandrarany olona rehetra tsy afaka ampivady ny raharaha indrindra fa mitantana androm-panjakana na miasa ny anivon'ny androm-panjakana dia ohatrany tsy miteny zany ty lalàna ity raha sala am'izay lafim'izay satria andriamatoa Jean-Marc Sarakotomamonjy de tsy mihevitra tsy ny hiala mihitsy raha ny fanehonkevitra ny gazety resahano ambara satria tsy voalazany zany hony izy tsy voakasiky ny lalàna mihitsy hony izy am'izany lafiny rehetrrehetra zany a de anjaratsika no mandinika ny tokony atao am'izany endry zavatra izany fa dia zava-misy ny resahanao fa zava-misy tsy iainan'ny maro anisa fa iainan'ny olona manana tombonjo ao anivon'ny fitantanana ny fiainan'ny repoblika fa anisan'ny rehefa mandeha fividianana andriamatoa minista de itsy andaniny hoe fampelezan-kevitra itsy koa ny hoe resaka vola fandraisantsika teo fa ny tena olana esedrain'ny vaoaka manoloana ny taorinan'ny zavatoko tirazy de ny kajiny zalany ndray le izy hoe misy sifra ny kajikajiny io ary ny tena andriamanitra daoly nataony tikajy tao ohatra hoe 12 de apôstôly 13 de mino fitiavana ny lehibe indrindra amin'ny anina de 25 numéro ny sasany de hoe teraky messi de misy hoe 7 novembre 82 mitamberina ny lasa kajikajiny le izy tsika to manabe ny vahoaka tsika andriamatoa minista njaka teo zalahy tsy nahalalany vahoaka madinika hoe aizy ty tsy natahotra an'andriamanitra izy zay de rehefa mahazo numéro izy de andriamanitra eo ampiasany tany anaty baiboly zany aiza ho aiza mba fanehonkevitra andriamatoa minista manoloana zay hoe lalaovina mihitsy zany ny larana atsy ary ny soratra masina zay tena boky tsy azo ovaina ny baiboly amin'andriamanitra fijerinao an'izay andriamatoa minista tsika moa fa milaza foana eto hoe aleo raharan'olombelona ihany ny raha-pifidianana sy ny raharaha politika eto ambonin'ny tany indrindra eto amin'ity Madagasikara ity indraindray alay-panahy ihany mampifangaro kely an'ilay hoe fanany olona satria ny ahy fototeniny atao hoe fanahy dia le any apotsy miloaka zay ianao sy andriamanitra irery no mahafantatra hoe marina sa diso ny fomba fihetsika eo lay geste politika zany nefa moa dia any amin'ny lafiny politika dia be deabe ny kilaingalainga ary izay kilaingalainga izay zany a de tsy ahafahana akory mampiatra n'lay sincérité absolue zany hoe fampiarana an'le fanahy no olona zay mba indraindray ampifangaroko kely amin'ilay hoe fisian'andriamanitra amin'ny alalan'ny misy atao eto am'izao tontolo zao ny dikan'izany a dia ny raharaha politika dia raharaha zay avoaka ny vava no tokony hipakany amponin'ny olona de hivadika ho kolotsaina dia mivadika sotoavina sy zavabita eto amin'ny fiainan'ny firenena zay ihany no atao hoe fomba fanaovana politika ny akoatran'izay zany a dia krivirevy ny momba an'izay lafin'izay hoe samy mampisy dikany moa indraindray ny olona miteny hoe vendredi 13 zany hoe tena zoma fahatelo ambin'ny folo zany mampitahotra zany nefa moa dia lasa hoe fitiavana ny lehibe indrindra ny dikan'izany lafin'izany ny 5 volana desambra dia hoe teraky lay messi le messi misy sa ianao mihitsy ny lasa messi zany zavatrafo zany eo amin'ny fomba fanehoan-kevitra ara-politika satria isika nge sokona mifakahita kely loatra ty Madagasikara ty raha ny lafiny politika no resahana ary mifakafantatra tsara indrindra fa ny olona observateur vigilant ohatranay zany a dia ohatratsika dia
tsy azo fitapitahana amina zavatra atendronorina ohatran'zany zany eo amin'ny fomba fanehoan-kevitra nefa moa tsy maintsy nyray am'ireo enina ambitelopolo reo no lasa président république ary dia tsy manana alahelo be loatra tsika hoe inona no mahatonga azy am'zany satria tsy maintsy makahery tena ihany izy ka tsy misy ara ny financement des partis ka tsy misy arany ny lalàna rehetra tena voasoratra mikasika amin'ny hoe fandrarana ny tsy fanaovana pré-campagne ny fifehezana n'zany atao hoe financement des partis eto Madagasikara izany dia fakairezana vatana satria dia nawinina kosa aloha dia vola miala ary tsy mba vola kely fa vola be na ny filatsaka ofidiana fotsiny ary de efa 250 millions de francs ary zay vola be zay zany de taka ny volon'orona kely alana maharary be alana maharary nefa moa dia ndraindray fantatry ny olona hoe avaiza no nangalana ny vola io de ndraindray misy olona manao vivery mihitsy arany hoe zay de tsy maintsy mba mahazo amin'io koa de samy lasa ohatr'izay zany no fomba amampanao politika eto Madagasikara nefa zany raha ny volan'ny fiainan'ny firenena no tantanina tsara dia everiko fa azo atao mampiada-pinaritra ny reto vaoaka malagasy reto 300 ny vola tokony voavory ny fanjakana rehetra ny joro teto Madagasikara hatramin'izay afatsy ny fanjakana Andriamatotsiranana zany hoe raha 50 000 milliards de francs ny vola ampiodonana ny Madagasikara amintsika miteny zao de tsisy maheno an'izany fofombolo zany na ray ary satria volany zany 50 000 milliards de francs zany raha ohatra zany ka voavory ny 100 de any amin'ny 165 000 milliards de francs malagasy no tokony ho tetibolan'ny Madagasikara nefa moa zany dia anaratsy very zany eo am'vaoaka malagasy fa lay 50 000 milliards satria samy tsisy maheno an'izany fofony zany ny vaoaka malagasy amintsika miteny zao satria tsy misy ny fanentanana ny olona mba tsy andray andraikitra intsony eo amin'ny fitsapotena soins gratuits tsy misy ny fanentanana ny olona mba tsy andray anjara intsony eo amin'ny fanefana ny fidirana an-tsekoly na ny scolarité gratuite zany tsy misy ny fanentanana ny olona amin'ny tsy tokony andraisana anjara intsony amin'ny subvention zay tsy misahana subvention andrirama zay tsy misahana afa-tsy 570 ny vaoaka malagasy fotsiny mitetina hatrany amin'ny 2000 milliards de francs zany vola zany subvention raha ohatra ka heritaona lasa izay dia 1045 milliards de francs zany subvention andrirama zany tsy misy miteny an'izany nge tsy misy mieritreritra an'izany fa dia ny mpividy solika na ny orinasa goaibe mpanjinjara solika eto Madagasikara no manao publicité amintsika miteny zao de izy ndray no milaza hoe vahoana moa ny antony mampiakatra nyty vidy-solika eto Madagasikara ty de zao ny antony mampiakatra azy zao hay normal kosa zany hoe izy ndray zany no mandeha mampahery any vaoaka malagasy hoe tata zao fa normal ny fiakarany vidy-solika eto Madagasikara de anaovantsika azafady zany lafiny zany anaovana azafady mihitsy zany satria tsy zany no ifanarahana raha ohatra ka tena anao demokrasia tsika raha ohatra tena anao an'izany hoe fanjakana oetim-bahoaka zany tsika eto Madagasikara tsy zany no tokony ho izy fa de samy manaiky eto moa tsika menakavy am'izay lafin'izay ary misy aza ny olona mbola tena manao tsomby aloha mihitsy mandeha managamogamo anao amin'ny fomba fanehoanao hevitra hoe nareo koa miseho an'izao fa aloha lany fotsiny aloha ty candidat anay ity de rehefa avy eo hita ao zay atao fangany nandrenjato fangany itsika ny ahazo président république ny mamaika atsika ny mamaika atsika nge de hoe anana président république hitondra fanafana ho an'ny fahasairanana menjady amin'ny vaoaka malagasy amintsika miteny zao zay ny tena mahamaika atsika ka président tsy hitondra fanafana ho an'ny fanahintainana mahazo ny vaoaka malagasy moa inona moa ny tokony ilantsika n'izany président zany
fa de présidentiel moa zao nresahana zany hoe fifidianana ho filohan'ny repoblika nresahana dia isika tsy baribarianina sika tsy olona volo manorandrana fa dia miezaka tsika ny anazava hevitra zay ny asatsika eto am'tony radio tony manazava hevitra mba ho azon'ny olona mandra-pahazon'ny olona ny hevitra de tsy mitsahatra tsika fa rehefa mbola tsy azon'ny olona ny hevitra de mbola mitory an'zany hevitra sy ny fahamarinana tokony ho azo mivoaka malagasy zany zay no antom-pisin'ny fandarana tahaka nytony fa raha ohatra moa tsika ka samy anao saka mifanafiko eto anao firaisana tsikombakomba anjambany mikasika ny fiainan'ny firenena dia efa zavatra hafa ny nataotsika fa tsy tahaka an'izao fandarana zao zany nataotsika raha ohatra ka zay lafin'izay no atao zay no antony idirana tany anatin'ny gouvernement zany no antony nandraisana andraikitra tsy tapaka teto amin'ny fiainan'ny firenena efa nanaotsika militantsotra efa nandeha niditra tany anatina bureau politique nantokotsika mbola any anatin'izany bureau politique zany tsika mandeha miprêter main forte am'izay antokotonga eo amin'ny fitondranotsika raha ohatra ka ilainy zany raha mila tsika izy am'izany lafiny zany efa nanao an'izany tsika efa lasa député tsika de nandray andraikitra mihitsy tsika tsy mandeha am'izay laony ty zavatra ty fa andao mametra-pialana de nametra-pialana tsika de rehefa mitondra n'izany fanjakana zany tsika satria fa mba mitondra fanjakana tsika talohan'ny ministre directeur de cabinet ny atsasaky ny hevitra rehetra nentina atao ampositra tompoko de hevitry ndrenjato elako tsiny zany satria zay no antony anaovana politika ny politika amin'ny fanaovatrano efa netiny zany tam'zany nividina mihitsy ny béton France fa ny banque mondiale tamin'ny alalan'ny ratsirahonana no nilaza hoe tsy andraikitry mifanjakana zany fa foany nefa ratsirahonana sy andriamato marika ravalimanana no nivarotra ny télécom malagasy zay tsy nekena mihitsy ny nanaovana privatisation fa nanaovana ny libéralisation ny secteur satria fa azotsika bojonge ny vazaha ny frantsaingy fa azo lazaina hoe voafitakytsika tamin'ny alalan'ny nanaovana nationalisation ny stimade nge amin'ny France Cable radio ny sahana ny télécommunication extérieure rehetra ny Madagasikara tamin'izany fotoana zany efa lasa teo ampelatana amin'ny fanjakana tamin'ny alalan'io telema io ary tonga amin'ny banque mondiale hoe de tsy maintsy roana ny mpiasa 10,400 ao amin'ny telema andrenjato tsy nanaiky an'izany hoe fihetsiketsehana an-dalambe tamin'ny raiky amin'ny 7,7 nandritry ny herintaona no nahatonga nay teto amin'ny toerany ity ko nahoana zay no asainareo androka mpiasa nefa mipiasa no nahatonga nay teto amin'ny toerany ity de navadika io société anonyme io telema io tamin'izany io stimade io dia io izy lasa telema io fa namidiny ny ravalimanana sy ratsirahonana tamin'ny alalana 15 millions de dollars de lasa ny hatramin'ny patrimoine nefa efa namoahana lalana 93 001 ny mametraka ny réforme institutionnel ny télécommunication teto Madagasikara zay nge ny tantara fa satria zany resy teo amin'ny ady hevitra dia tsy mahazo mananda mihitsy eo amin'izany ady hevitra zany fa resy ahoana moa satria misy olona manana fahefana be amin'ny président république azy de izy zany ny maso mandidy am'izany lafiny zany zay le ataoko hoe raison d'état amin'ny président république ka le président république hoviditsika eto de manana an'izay fepetra zay hoe raison d'état de zay raison d'état zay mila tena fehezitsika de anjaratsika ny mametraka ny ady hevitra sy ny filamatra rehetra ho sahazan'zany eo amin'ny fomba hiatrehana ny fiainan'ny firenena le programme le fanjakana le programme le olona hofidiana mantsy tsy de mazava ny amin'ny tontolo ambanivohitra de tsy mahazo resaka mihitsy fa de neniny fotsiny UEM fisandratana ninona fa za fotsiny zany te anontany anao amina fandaniana ny Madagasikara enina amby 30 taona nanaovana gazety ihany ko mahita tsara ny tsipiriany ity Madagasikara ty ary mahafantatra Madagasikara tena azo ampandrosoana tokoa ity Madagasikara ty amin'ny fomba fanazavana tsotsotra mety hoe azon'ny be sy ny maro azy azo atao rehefa misy olona mieno ange tsy voatery hoe ndrenjato ange no lasa président république de zay vao hoe androso Madagasikara fa rehefa misy ekipa anankiray vonona ny eno dia zay fomba fienony zay ny zava-dehibe indrindra ary tsy misy olona nateraka ho ahay avy hatrany fa ny fifamenon'ny rehetra no atao hoe firenena
tondrotokana tsy mahazo ao tompoko ary azo atao mampandrosany Madagasikara amin'izay lafin'izay raha ambarako fotsiny teo ny FMI no niteny an'izany amin'ny alalan'le gouvernement zay nisy hoe ianareo dia tsy mahavoryvola fa 300 fotsiny vola voavoronareo nareo tsy mila omena vola fa raha ohatra ka voavoronareo ny 100 vola eto Madagasikara dia tonga dia avy hatrany afaka amin'ny fahasahiranan'ny Madagasikara ka maninona raha tsy raisina ho fepetra zany ampidirina ny anatin'ny fepetra ifanarahana zany azo atao nge no mifandresy lahatra amin'izany hoe inona ny tokony ahafahana mamory an'le 100 ny vola eto Madagasikara dia zao no izy firenena tsy manana ambition mpitondra eto Madagasikara ny ambition mpitondra eto Madagasikara 30% nefa ny firenena 100%. Ahoana moa no ahafahanao manetsina ny 70% fatiantoka raha ohatra ka ianao mandeha amina vitesse 30%. Normal raha mahantra ny vahoaka malagasy amin'izay lafiny rehetrarehetra zay. Normal raha ohatra ka 900 ihany ny olona mba mahita ny anjara masoandro eto amin'ity Madagasikara ity ary amin'ireo 900 reo ara dia mbola 200 angamba mba vahoaka malagasy fa ny 900 dia teratany vahiny avokoa. Zany manahirana nge zany manjary lasa ohatran'ny alaim-panahy zany ny vahoaka malagasy maro anisa hoe ohatran'ny manambaka atsika ny teratany vahiny izay miara-monina amintsika eto tsy zany no izy tahaka an'ireo vazaza tratran'izany amin'izao tsika miteny zao hoe reto mpitsopinenana maro be mbosesika ty ataninay reto dia sao de reto no andeha anjanaka ny la Frantsa atsoatsy zany eneny ahiahan'ny frantsay amin'izao tsika miteny zao hoe inona mo no mpitsopinenana raisin'ny la Frantsa amin'izao tsika miteny zao tsy mihoatra ny 1 million ny any Allemagne no efa manakaikikaiky ny 1 million 500 2 million mpitsopinenana raisany ny frantsay tsy mihoatra akory ny 1 million raha misy de misy any amin'ny 400 000 no mpitsopinenana ny raisin'ny frantsay. Ahoana moa no mahatonga ny mpitsopinenana tonga any la Frantsa sy any Europa amin'izao tsika miteny zao satria ihany ny heverin'ny olona fa misy ny fandrosoana satria ny zava-nisy rehetra ny ainana taty Afrika dia nentina nakany Frantsa. Aiza moa no ananan'ny la Frantsa volamena nefa dia Nicolas Sarkozy zao président frantsay tamin'ny fotoanandro nilaza hoe ao amin'ny banque centrale frantsay zany ao amin'ny banque de France amin'ny filazany azy zay ny zareo fa tsy hoe banque centrale ohatrany aty amintsika ao amin'ny banque de France dia misy volamena hatrany amin'ny 500 kilo ambataiza moa misy volamena tamin'ny Frantsa dia manana volamena 500 na zany teto Madagasikara na zany nalainy tany Vietnam na zany nalainy tany Zaïra na zany nalainy tany Mali na zany nalainy tany Niger na zany nalainy tany Sénégal na zany nalainy tany Côte d'Ivoire na zany nalainy tany amin'ireo zanatany zanahany rehetra indrindraindrindra ny any amin'ny faritra Amerika Latine iny Guyane sy ny etsehitra reny zany mety nangalany an'izany. Volamena eto amin'izao tontolo zao amintsika miteny zao dia 51 000 tonnes sisa misy eto ambonin'ny tany efa voatrandraka ny eo amin'ny 176 000 tonnes ary Madagasikara no anisan'ny manana BDB amin'izany amin'ireo réserve mbola tsy voatrandraka miaraka amin'ny Rosianina miaraka amin'ny Amerika Latine sy ny continenta hafa vitsivitsy izay mbola manana an'izany volamena zany. Dia tsy mbo haitsika ve no mbola mitrandraka an'ireo volamena ireo amintsika miteny zao averisika eto foana fa paysannerie io zany hoe io zany ny tena fitrandrahana avolenta andraisan'ny tantsaha anjara indrindra fa saingy zao ny tantsaha dia tsy beazana mihitsy ny amin'ny anome valeur zany hoe anome dikany ara-toekarena ny atao hoe volamena fa ny dikany any amin'ny tantsaha zany ny atao hoe volamena indécis 1 gramme 2 gramme ny azo isan'andro dia iny mivadika kafe mivadika siramamy mivadika soltany mivadika sira sy ny sisa le trondro maimbo kely zay no atao hoe volamena amin'ny olona mitrandraka azy eto Madagasikara nefa dia averina foana fa tsy misy volamena tonga any an-dafy amina endrika laingo raha tsy mandalo ny tanany tantsaha eto Madagasikara dia tsy misy mihitsy zany mametraka an'le hoe eny ara fa ndeha amboarina ny fomba fandrindrana nyity volamena ity any anivon'ny fokotany dia misy
ny intervention directe ny fanjakana amin'ny alalan'ny banque centrale amin'ny alalan'ny banque centrale ambulante zany hoe mivezivezy mba hahafahana manangona nireny volameny reny any fotony de mba maome valeur ny vahoaka tantsaha satria raha mahazo 1 gramme isan'andro izy mandritry ny enimpolo andro eo no tena fahafahana manatanteraka an'io na 70 andro farany fabetsany eo amin'ny fitrandrahana volamena eto Madagasikara de ataovy 1 gramme fa 70 andro zany de efa manana 90 gramme izy de mba farafaratsiny ino mba tokony anaovana caisse d'avance ho an'ireo tantsahantsika ireo tsy misy mieritreritra an'izany angatsika satria raha manan-karena ny vahoaka malagasy sarotra hoentina ary misy filoham-pirenena efa mitondra ny Madagasikara sany laza mihitsy ny amin'ny hoe raha tsy alikaina ny vahoaka malagasy tsy manaja anao de aoka kosa mba hifanaja am'izany lafiny zany tsika oka mba tena hifanaja mihitsy am'izany lafiny zany fa vahoaka malagasy tompoko ny tompony fahefana ary tsy mila alikaina zany ny vahoaka malagasy vo tokony hanaja anao fa mivahoaka malagasy ny tokony hajainao voalohany raha ohatra ianao ka tena hijoro président république zany efa moa zany ny zava-misy eto Madagasikara de anjaratsika no mandinika ny raharaha rehetra am'izay lafin'izay fa azo atao mampandrosa nyty Madagasikara ty ary tsy nihevitra ny tsy misy fa ny tsy tahanao an'izany ny tena zava-dehibe eo am'izay endry zavatra rehetrarehetra zany de tsikifitsika miteny an'izany na somary miakatra kely raha ny feo fa arakaraka ny ampiakarana amin'ny feo mba hieritreretatsika fa ho azony olona am'izay manomboka zao ny resaka tika atao ka le misy any le hevitra fa ny olana efa avancé ny mena sofiny tsika indrindra fa reto candidat reto zany irotsaka ho fidiana de rehefa lanyreo de lasa ny mena sofina no mibaiko fa ny hevitra rehetrarehetra very avokoa de sy le fandresahanao teo hoe volamena rena kibon'ny tany ny etsetra ny zalahy no mitavana azy fa le olona lany ny fidiny le gasy na napetraky ny vazaha tsy fantatra tsony lasa saribakolo fotsiny fa tsy heviny afaka ho tanteraka mihitsy zany eto amin'le firenena raha mifahazoako azy tsotsotra efa voavidiny vazaha ve zany tsika monsieur le ministre sady anapikana zay ndray mato ministre lay hoe raha indray mifaditsony ny mpitantana teto de mety tsy mahazotsiny amin'ny vahoaka fa ireo fa nanandrana teo daholo ireo tsisy solution mihitsy nentiny indrindra fa tontolo ara sosialy teto zao izy milatsaka indray manandrana hoe an'zay mbola merina inona zany ny afatra omena amin'ny vahoaka satria lay vahoaka tompo-pahefana ozy ianao teo tahakony hoe mihina tsy fidina ohatrany mbo foatotra fotsiny eo araka fitenenana zalahy miverina eo foana hinana eo foana ohatra zao aiza fijerinao araka ny fanontaniany zaka teo sy le fanontaniako zany hoe tsy nahavity satria akoatra ny dadabe sirarana angamba ozy ianao naosorona de atao hoe fipolo taona nitondra hatramin'ny amiral de delatsiraka hatramin'ny andraka gehitriny tsisy vahaolana mihitsy le izy zany aiza ho izy ny tena fijerinao ny anao milaza hoe ampandrosony Madagasikara nefa reo efa mifandimy maramila mpandraraha ny tsinisy fandimy teo tsy nahita ravina varatra ampandrosona amin'ny Madagasikara aiza ho izy zany fijerintsika an'izay zay le hoe ny vahoaka malagasy no tompon'ny fiandrianana ary raha mbola tsy tompon'ny fiandrianana zany ny vahoaka malagasy de veriky fa mbola zava-pona no miresaka nefitsika moatsikivy am'izany hoe miresaka zany fa anao fonitsika am'izany resaka ifanaovan'izany mba ahazon'ny olona ny tena tikambara de tsorona mihitsy fa azo lazaina fa efa lafo Madagasikara amitsika miteny zao efa amidiny zareo ambongadiny manao varotromby anaty ambiaty mihitsy aza amin'ny sasany am'izao tsika miteny zao mba hahafahana manao politika eto Madagasikara de tsorona fa azo ataony manao politika tsy manao an'izany azo ataony manao politika tsy manao an'izany azo atao tsara zany satria dia ny vahoaka malagasy mora atoro rehefa mifanaraka averiky indray mandeha le hoe ny atao hoe manao politika ny atao hoe manao programme tsy programme fe programme fa miaraka amina budget de réalisation zany hoe tokony hanana ny moyen de sa politique ny olona rehetra milatsaka na hoe ny olona mitondra ny fiainan'ny firenena zany hoe raha ohatra ka misy olona manana feo
feom-bahoaka vokatry ny fifidianana de iny feom-bahoaka iny a no tokony hotrony ny fanjakana raha ohatra zany sanatry manana olona folo a momba de tokony iny olona folo iny zany a no andoava fanjakana vola amiko afahana manao ny entretien lay olona manaradia raha manana 1 million zany ianao a de tokony misy 1 million hotrony ny fanjakana mba afahanao manao ny entretien zany natao hoe manao politika raha ny France ianao zao a raha ohatra ianao ka mahazo vato anankiray a de tokony mahazo 1,30 € ianao manana 1 million de voix zany zao andriamatoa ohatra zany a andriamatoa Emmanuel Macron dia 1 million de voix fois 1,30 € zany hoe 1,300,000 € zany a no vola omeny ny fanjakana ny trésor public any la république en marche mba hoetiny mientretenir kolokolo andreo olona mpanaradia azy reo fa raha ohatra ka hoe mbola volany aposiny olona no mbola atenaintsika vaoaka malagasy anaovana politika eto Madagasikara dia tsy maintsy hamerina ny volany iny satria reny vola iny amin'ny mahareny volany iny zany iny ny capital politika tsy avelany very fotsiny am'izao any iny raha ohatra izy androany hoe tsy lany izy sanatry de alasa izy manao coalition anatin'le gouvernement de miditra anaty gouvernement de maky izy zany amin'ny fijanonany ao anatin'ny de izy miteny mihitsy nenay ry ministère ny mine ny tediavinay ministère ny travaux publics ny tediavinay ministère ny transport zany hoe ilay ministère gros budget ny tediaviny misy vola afahany manatantera-drara am'izany lafiny rehetrarehetra zany zay no fomba fanaovana politika eto Madagasikara ko nahoana moa tsika no androso tsy mandroso tsika ahoana ny fomba natanterahana an'izany a tsy maintsy mianga amintsika daholo be no fahafahana manatanteraka an'izany lafiny zany satria ho sarotra ao angamerany amin'ny commune rurale no afaka hanatantera-drara eto Madagasikara hoe anamboatra lalana ao anatin'ny commune ahoana no afahany manatanteraka an'izany raha mbola atia anosy izy no tsy maintsy andeha angatabola am'izay lafiny zay fa rehefa izy ny mahazo an'le vola sahazany fomba fanatanterahany rarahany a dia izy ny tomponantoka manoloana ny vahoakany a dia ny vahoakany miara-mitambatra no mandray anjara amin'ny fampandrosoana sy fampivoarana amin'ny fiainan'ny firenena zay ange no atao hoe zay ny nataontsika nandritran'izay 5 taona nanaovana politika zay niezakitsika ny napitatra n'izany atao fanazavana rehetrarehetra zany tany amin'ny tontolo ambany vohatra mehezan'ny olona moantsika tamin'izany hoe le rangatengambolona daladala zavatra tsy azonay ny resaka resahany tokony hanao président république io fa tsy tokony ho anao candidat aty amin'ny députation na aty amin'ny commune aty satria tena avo loatra zany resaka ataony zany zany moa na avo na iva ny mamaika ny azahoan'ny olona azy ny zarany hevitra amin'ny mamaika fa tsy hoe ny azahoan'ny olona azy na ny tsy azahoan'ny olona azy fa rehefa azon'ny olona le izy a de zay no atao hoe transformer zany le essai fa ny transformation an'ny essai a de tsy maintsy atao isan'andro ny entraînement am'izany zany de nametraka hoe mametrakitsika hoe Andrianjato candidat ny mandridrano akam de io akam io nandeha nitarina tany anivon'ny ny faritry tasy farafaratsiny de iny akam iny no entina teny atsimon-drano de iny akam iny rehefa lasa minisitra ny tena no nentina navadika hoe anga ho an'ny commune ambanivohitra teto Madagasikara ianao ny tsy hoe ministra fotsiny féministra am'izao hoe zanga SVM prêter main forte zany hoe nanotrina ny SVM ary rehefa manotrina ny SVM tsy manotrina fotsiny manotrina sy tsy ilainy raha ohatra ka am'izany lafiny zany efa nanao zavatra ary mbola tsy nilainy de nanotrina tafita ho anivon'ny firenena am'izao tsika miteny zao ny atao hoe akam ary mera avany soavinandrina no nitarika an'izany nanerana amin'ny Madagasikara ny tenako amin'ny ministre ny communication no nampiatrano an'izany teny mahay bahoaka ivato namorona an'izany lafiny zany angeno atao hoe manao politika na iomba ny Rajaona Ramampianina io na omba ny Andry Rajoelina io na iomba ny Marc Ravalomanana io tsy problema ny Renjato zany fa tafita ny hevitra hoe mila miara misaika mila miara mianga ny rehetra
fa raha ohatra ka ny aty ambony aty fotsiny de politika natsikafokafony zany mirendirendy ary ambony rano ary fotsiny de manakony anjara masoandrony rehetra ny anaty fotaka rehetra any zany natao hoe politika nitsikafokafony fa ho atsika zany a de niaingitsika hoe tsy maintsy maingy any amin'ny fototra de niainga tsilemy tany amin'ny fototra tsika de io zany tsika tonga tam'izay lafiny zay rehefa miteny an'zany a zao zay ny olona voasamby gaga hoe nga moa zany tokoa ty zavatra natao ty nga merana paribohatra nge Noël Rakotomalala no secrétaire général ny atao hoe akame zany commune paribohatra any soavinandrina ny tasy de zany mieritreritsika mandinika am'zany lafiny zany hoe iza manao izany tsy manao tsika tena manao tokoa matotsika eto amin'ity tanànana Antananarivo ty samy miteny any hoe vaoka majinika ny tokony hotsonjovina eto amin'ity tanànana Antananarivo ty mahafantatra angetsika fa amina mpifidy 1 million eto Antananarivo renivohitra 700 000 nge ny olona andevolahy sy ny olona monina eny amin'ny faritra ivy eto Antananarivo e nga mbola misy zany de reny mbola tena atao andevozotsika mpanao politika hatram'izao ary tena misy extermination zany hoe atao ohatran'ireny any amin'ny Porozy tany États-Unis reny mihitsy fanana taoka tsy misy tsony ny lalàna fepetra mikasika amin'ny fananganana bara any amin'ny faritra iva rehetrrehetra any tsy misy tsony zany fa de atao tena ohatran'ny olona vonoina miainao anaty fotaka miainao anaty diky miainao anaty tatatra maimbo miainao anaty rano maloto ray manontolo manao mi-temps rehefa matory aloha ny olon-dehibe hatramin'ny 2 alina de ny ankizy milalao eny an-tokotany de miditra matory ndray ny ankizy amin'ny 2 alina fa ny olon-dehibe mandeha miodina zany angeny zava-misy eto an-tanànana Antananarivo zany fa tsisy miteny zany tsy misy miteny zany nefa de mazava sy rehana mihitsy hoe zay zavatra mitranga eto Antananarivo renivohitra no mitranga eran'ny Madagasikara io ramatoa be ny tanàna inona no ataony ramatoa be ny tanàna mandeha manao coiffure fotsiny angamba no tena ataony de manotrona ny dadeny mahamasina de aiza no ahafahanao hitondra ny tanàna am'zany lafiny zany zay tika atao zany rehefa mahazo toerana zany vita misokatra ny AAA rehefa mandeha ny MBS de idinaingana ny eo amin'ny parviana Antananarivo parvianany Analakely tsy azo andehandehanan'ny olona tsony tsy azo anaovana fihetsiketsehana sika rery ny aro an'zany hoe ramatoa be ny tanàna alalana avaiza no ahafahanao manakatona an'io tsy manana alalana mihitsy ramatoa lalora valomanana manakatona ny parviana Antananarivo satria io no source de pouvoir eto Madagasikara mitsika miteny teo ny nangalana fahefana ary mahatonga an'ireo fiaraha-mitantany telo tonta ireo zay nge ny zava-misy teta de nisokafana moramora le raha de satria ve hoe tsy mahavanina ripetra kotiniena de hoe tsisy dikantsony matymomoka ny 13 mesina etsetra anaovana azafady fa mbola varina mijery adinakolo ny olona de varina fotsiny eo mijerijery fa rehefa ho avy tampoka eo ny adinombalay de ho hitanareo mifandeha ny raha maro samihafa eto amin'ny fiainan'ny firenena zay ange no andrasatsika eto amin'ity fiainan'ny firenena ity fa nga hoe mbola misy tena mahazo misioko zao hoe tena zay zao nefa ho zao na zay no zao mbola tsy misy mahazo misioka de zany no ianaratsika amin'ny fiainan'ny olona eto Antananarivo renivohitra satria hoe zay mitranga eto Antananarivo no mitranga eran'ny Madagasikara de mianatra n'zany tsika miara-miosina amin'ireo olona reo tsika miaraka mandeha makany amin'ireny fiainan'ny ambany tanàny reny tsika nandritry ny 3 taona zay tsika nanao an'zany fa de tsy azon'ny olona moa zany everin'ny olona hoe de hanonga-panjakany tsika rehefa manao an'zany de samy mataotahotra tsika daholo ny olona rehetrrehetra na ny anaty gouvernement na ny ivelan'ny gouvernement inona moa raha ny problème atsika am'zany tsy zany ny problème ary mety ho marina zany mety tsy ho marina fa zao no isy zay aloha ny fomba fanaovana politika tokony ho izy eto Madagasikara tsy mila kiandriandriny kitovazaha zany kitovazaha zany tsy ikariko ny tombontsoa amin'ny Madagasikara zany izy banque mondiale nge banque mondiale rehefa ianao no manaiky lembenana inana mambolony am'izay apetraka amin'ny banque mondiale de eo anao sy ny havanao zany fa rehefa tsy hiady hevitra ianao de tsy mba azo mihitsy ianao satria bankier eo tsy hiaro ny tombontsoanao izy fa niapiditra amin'ny volany aposin'ny banka mamaky azy de zay no ataotsika nge tsy misy zavatra tsotra ohatr'izay no ataotsika amin'ny fomba fanaovana politika
fa rehefa fifidianana andriamato ministra de teraka resabe ko hoe ianina onona angalabato hoe ianina mividy vato hoe zay anao confrontation hoe nihevitra ao mahakasika an'izay satria rehefa misy fifidianana tsy maintsy misy fampiasam-bola teo pré-campagne fa le tena re amin'ny latsabaty mihitsy koa zany hoe zao bileta tokany ty mora ozy ny sasany mangalabato amin'ity bileta tokany ty inona mitelopolo nanaovana politika ianao aiza ho aiza nytraikefa ao anatin'ny fijerenany hoe ny alabato efa nisy tenany foana ry zay hoe tamin'ny amiraly tsingolo ary le sariko de tsy lany fa nandeha zany tamin'ny fotoanandrony tindray mibileta tokany hoe précaution mety andeha aiza ho aiza masosokevitra mampanao politika anao satria tsy hoe oaran'ny fifidianana indray va bela zao ny sasany hoe nangalabato nalany any any makasiny inona zany tokony hisoroana an'izay sy ny hevitra manoloanana iny fanampin'izay anainakakoto zay ohatrany hoe vendrana sy nandra daolo le candidat sasany rehefa tsy manao propagande alohan'ny fotoana nefa rehefa tena dina ny azy ny tena rariny sintsiny zany hoe ny ahina zany de hitabataba reo manara-dalàna reo zay verina fa soavaly be tongotra ozy ny sasany lazainy rehefa soavaly be tongotra izy rehefa manara-dalàna zay ko le tena olana eto amin'ny firenena andriamato ministra fa le miseho hoe manana vahoaka ireto miopefy reto eny le izy nge ao anatin'ny kabraraka tsika sao de baolina tambary ka langalanga zany zay malasa ambonina atao hoe mahay baolina amin'ny baolina tambary de mbola baolina tanimbary zany zao zany resaka ifanaovantsika zany nge resaka mametraka moralité mametraka réglementation mametraka fitsipy-dalao mametraka fitsipy-dalao ara-dalàna ho an'ny rehetra zay zany zavatra resantsika zany fa rehefa tsy mbola zay moa le izy zany dia tsisy hitarainana ko ny olona hitarainana nge zao ny ACC ny CENI tonga de milaza zay any Afrika Atsimo manotany io bulletin io de iny mba ialana am'le ialana amin'ny osoka zany satria de famba nijery antsika am'le bulletin unique bulletin unique zany ny fahafantarako azy ohatra tamitsika ny latsaka raha zany zao tamin'ny soavinandrina de ny sary apetraka eo sary tsy fantatra mihitsy hoe izy olona io na tsy fantatra mihitsy tsika ihany ve tery njaka sa tsika sarotra be no mijery ao anatin'le izy de izaranaonaovanao contestation am'izay ny bulletin tsy tonga eo ampelantananao raha tsy efa ao anatin'le fempotoana anaovana an'le propagandy ohajanona zany ny fifidianana fa de anao réclamation ianao de ny réclamation ny zava-nisy teto Madagasikara de zao hoe nanao réclamation le antoko anankiray de tapotra ny mandat mivoaka le izy de nahazo fandresena izy zany ny zava-mbanisy teto Madagasikara tam'izay lafin'ny fomba fanaovana réclamation zany iza no hitarainanao am'izay lafin'izay tsy maintsy ny vahoaka zany no ezahana mafy ny atakaran'ny vahoaka ny raharaha satria tamin'ny fifidianana farany teo reny de mazava fa ny mpiara-miambonantoka tam'izany fotoana zany dia ny team sy ny TGV de nahagaka fa samy nanana bulletin précoché ny rehetra de le bulletin précoché no entina mangalabato ary zavatra nisy teto amin'ny fiainan'ny firenena nge zany mahatakatra ve ny CENI fahefana lehibe ahafahana manatantera-dra raha takan'izany de veriko fa tsy manana an'izany fahefana zany ny CENI satria eo anivon'ny distrika de iny no mivezivezy dia tapakandro iny vao mety tonga any amina bureau fandatsaham-bato isin'ny olana anankiray tsy matapakahatra ny CENI am'izay lafin'izay ny sary alain'ny olona amin'ny Android ave zao telefôniny zany amin'ny fanasana eny amin'ny tablao de fa azo lazaina fa porofo hoentina manamarina ny zava-nisy de verika fa ny lalàna tohatry tsy zay ny lalàna de hitanareo fa zavatra hafa be mihitsy tsisy azo enteherana zany am'izay lafiny rehetrrehetra zay de ny olona mahavalalànina am'izao tsika am'teny zao ny candidat hafa zany zao de mampirisika ny olona anao
fihetsika hafa hoentina manohatra ny alabato hoe rehefa mame bulletin précoché anao ny olona zany hoe le bulletin précoché zany a lefa misy voafangitra am'le toerana tokony asaina andoavana vola hofidinao zany de fa fangitinao zany le am'le laharana de iny no entina any de hoe de mitondra stylo de fangity koa ny anankiray de tonga de maty iny vato iny de am'izay samy tsy mahazo zany ane zao ny fampianarana atao eto Madagasikara hoe lasa manao tsabadranona lika zany eo anatin'le raha tsy etaeta fa asoparana misy tena miroronytsika zany eo amin'ny fomba fanarahana zany atao hoe demokrasia zany tena tsy misy antoka tena afahana tena mifampatoky intsony nefa moa zany hoe confiance zany sarotra raha valimanana no nyteny an'izany tamin'ny fifidianana tamin'ny 2009 hoe mba tamin'ny alalan'ny prime ministre Charles Rabe Mananjara mba asio confiance kely de meme moa zay tamin'izany inona ary zany resahanga premier ministre zany demokrasia inge ny resahany transparence ny resahana fa tsy confiance ko vononao raha ny Jérôme Kopolako matiny Jérôme Kopol atsy amin'ny tramboribory ministeran'ny aty tany de rehefa avy eo nanjary lasa nandroatra be le vato azon'le candidat de lamy premier tour izy manahirany zany lafin-javatra zany eo amin'ny fomba fiatrehana ny raharaha zao moa ny ministeran'ny aty tany an'ny TGV ny premier ministre ny TGV fa ny président république de an'ny HVM ary diso mihitsy ny filazana hoe symbolique Andriamatorivo Rakotovao rehefa mitantana an'izany fisolotoerana ny Andriamatoa Erajonarymampianina zany fa voalaza ny lalam-panorenana mahazava fa tena manatanteraka ny fahefan'ny chef d'état izy ny chef d'état zany am'izay fotoana zay dia manao ny raharaha-kobanandro ny raharaha-kobanandro président république mitarika conseil des ministres manao nomination fa ny voalazany lalàna fotsiny de ny hoe ny article 60 amin'ny alalan'ny dissolution an'ny assemblée nationale ny tsy azony atao ny article 100 amin'ny alalan'ny question de confiance ataon'ny premier ministre ny tsy azo atao ny article 103 amin'ny alalan'ny motion de censure ny tsy azo atao ny article 162 amin'ny révision constitutionnelle ny tsy azo atao ny article 163 amin'ny ny endrika républicaine hijoronin'ny firenena ny intégrité territoriale zany ny séparation de pouvoir ny autonomie des collectivités ny isan'ny mandat zay ilatsahan'ny filohan'ny république tsy azo ovaniny zany reo ihany tsy azon'lay chef d'état par intérim atao fa ny sisan'izay ny raharaha-kobanandro ny atao hoe affaire courante ny président république de zay resahako rehetra zay mandray ny ambassadeur misolo tena amin'ny Madagasikara am'izay sehatra rehetra tokony ataony mitandro ny fiandriana amin'ny fiainan'ny firenena ny manao ny raharahan'ny président république amin'ny alalan'ny conseil des ministres zany no asan'le président par intérim fa raha ohatra indray moa hoe misy accord politique manazava an'izany de asa zany raha zany indray noho izy hoe renforcer ny pouvoir an'Andriamatoa Ntsay Christian manoloana an'izay lafin-javatra zany ady hevitra zany fa de tsika moa zany maneho hevitra manaposakevitra fotsiny fa ny mametraka ny lalàna eto Madagasikara dia mbola eketsika zany fa ny ACC no manatanteraka an'izay fampiarana ny lalàna eto Madagasikara izay de mbola eketsika ihany koa fa ny CENI no manatanteraka amin'ny fifidianana ary ny fiangavitsika fotsiny mba aoka mba hijery ny tokony atao eo amin'ny fanatanterahana ny raharaha politika eto Madagasikara ny isan-tsehatra rehetra mankasitraka anao Andriamatoa Minisitra tamin'izay fanazavana sy hevitra marobe tamin'ity androan'ity izay tapitra ny fandarantsika tamin'ity ariva ity isorana manokana ny teo amin'ny fakana ny sary dia Rina Silofo sy Indrina Arsoa teo amin'ny lafiny teknika Aina Rakotomandimby manampy lalandava amin'ny fanatotsana ity fandarana ity Vianana Sarasamy Manana Zafonjely Ramanatsoa Njaka Rakotonamamy Naina Rakoto veloma topoka Tela lolo manga Ye Madagasikara Tela lolo
nolo manga Madagasikara mananizy hatrini talofakolatany no efa nisy mpitolona mahery vaka hatrini talofakolatany no efa nisy mpitolona mahery vaka Taudia tore mena lamba pitolona chimiyambamba pikachuka atana tiakata Tawiyani kyure bebesi pitolona chimana kiresi chiresi chimyadi wanitaningasana Matunga ni kitambe babulo Pistola baba tantanaya Malakaja na vtisa Koto bala ro patana bawa tandazana Uri matunga ni kitambe babulo Pistola baba tantanaya Malakaja na vtisa Koto bala ro patana bawa tandazana Bola Bolam tuye Nitolo maoka Bola Bolam tuye Nitolo maoka Ilaye Papa na panekimo Sintelo me volume Sinsisa Isaye Senu manamara Kasila nulumanga Yumata kasigara Ilaye Papa na panekimo Sintelo me volume Sinsisa Isaye Senu manamara Kasila nulumanga Yumata kasigara Bola Ule matunga ni vitombe babulo Pistola baba tantanaya Malakaja na vtisa Koto bala ro patana bawa tandazana Ule matunga ni vitombe babulo Pistola baba tantanaya Malakaja na vtisa Koto bala ro patana bawa tandazana Bola Bolam tuye Nitolo maoka Bola Bolam tuye Nitolo maoka Ilaye Papa na panekimo Sintelo me volume Sinsisa Isane Senu manamara Kasila nulumanga Yumata kasigara Ilaye Papa na panekimo Sintelo me volume Sinsisa Senu manamara Kasila nulumanga Yumata kasigara Ikia fandarana eto amin'ny soradio iresahana toe-karena sosialy politika isaky ny alakamisy amin'ny valora alina famerenana ny alahady amin'ny 5 Ikia iarahanao amin'ny andrenjato